Salama daholo tsika. Amin'ity fandaharana androany ity dia fandaharana hiseho amin'ny endriny hafakely isika satria par dédicace no andefasana ny hira sy ny zavatra miseho eto ary tsy afenina ary taiza i SG omaly e? Napetraka SG zay omaly an! Antsoy mihitsy iny ny SG tsy mandray an! Dia iny izy teo miseho amin'ny endriny hafa kely tsika androany an satria mba ohatran'izay koa no fomba itondrantsika ny fandaharana androany. Maro ny Malagasy, arahaba aloha izany e! Salanitra, tompokolahy sy tompokovavy, ary faly miarahaba antsika rehetra amin'izao alahady atoandro mafana andro. Hitanareo fa mivoaka indray ny t-shirt mampibokobokony itony, t-shirt style raha teo mbako ilay zanaka kely iny izany Ogy iny izany dia mba niresaka teto zay zay mianaka hoe mba Ogy a, ndray andray izy nindrana zavatra zany na hoe nanontany fanontaniana amle fandaharana hoe misy devoir ty ry dada mba anontaniana an'i dada kely de zao ndray aho zany mba miteny hoe Ogy a mba anaovako lesy le t-shirt an'lah iny e. Tsy mitovy ny gabarit Ogy somary kelikely ary amin'ny catégorie an'ny plume, za aty amin'ny catégorie an'ny lourd léger a, de donc vazivazy fotsiny zay ry anaka fa tohizo ny zavatra ataonao ary za anisan'ny mankafy ny zavatra ataon'i Ogy a, de misy an'ireto le zazavavy anankiroa zao manomboka miakatra be mihitsy a, tena mankafiziko ny zavatra ataonareo a, mahafinaritra be satria marina fa anisan'ny pionnier teto amin'ity Facebook ity aho ary à peu près eo amin'ny 3 taona eo zay nanaovako anazy ity an, tsy moramora tsy moramora ny mitazona mpanaraka na le ireto antsoina hoe followers fa mila fanajana ary mila fitiavana le fanaovana an'ity zavatra ity. En dehors ny maha journaliste ahy dia na hoe mpanao gazety amin'ny fanadihadiana amiko dia ilaiko ity fandaharana ity satria afahako azahoana azahoana renseignement maro avy aminareo amin'ny alalan'ireto antsoina hoe lanceur d'alerte satria rehefa manana an'itony izany ka raha tsy manana réseau ana lanceur d'alerte ianao an dia Tsisy antony nanaovana an'itony asa itony, itony fandaharana itony. Izy ity moa tsy dia asa loatra satria tsy mampidi-bola ilay izy ary tsy mampanan-karena ihany koa angaha. Manan-karena ara-panahy ianao ary manan-karena ara-tsaina satria rehefa manao an'itony zavatra itony dia tsy maintsy manao fanadihadiana maromaro ary amin'ny alalan'ireny fanadihadiana ireny ianao no mahita hoe hay izany tokoa ve? Izay no nahatonga an'ilay fandaharana tamin'ny voalohany hoe izany ve? Maro ny Malagasy no mitaraina miantso amin'izao, Monsieur Fleury, rahoviana ihany ny action e? Monsieur Fleury, Monsieur le Président, baina ny izao an, za aza antsoina an'ilay hoe président fa tsy dia tena zakako loatra ilay izy an, mavesatra be eo ambonin'ny soroko ilay adidy apetrakareo amiko, ataovy fotsiny hoe baina satria izany hoe en fait tena marina tena mbola tsy tena hoe mahavita inona be loatra fa ze vitako eto no ataoko ary ny tena mampalahelo ahy de zao, arakaraky ny itenenako ny marina no ananako fahavalo an, ary azahoako opa, de zay no nahatonga anah nanapa-kevitra hoe mba Ho avy kosa ny anniversaire-ko, ahoana raha ny tena ady clé an'ireto mpanaraka anah ireto? Eo manko ny fomba ahitana anankiray izany hoe mifankatia ve tsika, misy affection associative ve na mifankahazo ve tsika amin'ny resaka ataontsika satria raha hifandany andro fotsiny, za aloha tsy ho lany andro satria raisiko efa adidy izy ity, fa ilaiko ihany ny mahafantatra hoe mifankatia amiko ve nareo satria Tsy afeniko fa mazana na dia ny fikarohana dossier fotsiny ara, ny fividianana dossier izay avoaka eto amin'ireny exclusivité sy ny karazany ireny, ireny le expertise balistique, renseignement momba ny hoe Ohatra izao hoe misy tovolahy any akaikin'ny filoham-pirenena faran'izay akaiky. Maheno ianao hoe bevohoka io zazavavy sipan'i Lery io amin'izao fotoana izao ary efa lehibebe ilay kibo. Fantatra tsara anefa ny fomba hasarotam-piaron'izany bandy izany. Na dia ny anakarama paparazzi haka an'izany sary izany satria sary ilain'ny vahoaka malagasy izany. Vous allez me dire hoe c'est une c'est sa vie privée, non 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 non. Tena ilain'ny vahoaka malagasy ny mahafantatra an'izany hoe jiolahimboto anie ireo olona mitondra antsika ireo ary tsara ihany koa fantatry ny vadiny hoe jiolahimboto anie ity olona miara-matory aminao isan'andro ity. Ny olona izany raha mba raha hoe misy ny mijangajanga tena tsy afenina izany an, tsy na hoe filoham-pirenena ary ianao an, tsy tsy voafaritrin'izany hoe tsy fijangajangana izany mihitsy fa ity kosa ity anankiray ity mody malemy mahalatsaka nefa ny bevoka tsy bevoka roa tena manahirana be fa navoakantsika teto hoe farafahakeliny ny sipan'izany rangahy izany anankitelo fa notononintsika teto ny anarany tamin'izany andro fa ity anankiray ity izany an ilay hoe Mamitiana dia hoe bevoka ary ho avy ny manakarama paparazzi mihitsy tsika angalantsika sary an'izany an, azahoantsika hoe ampisehoantsika ny opinion na ny vahoaka hoe io ara ny hadalan'ireo mpitondra sy ny karazany. Maheno ihany koa tsika zavatra maromaro ao amin'ny palais ao hoe i anona miara-matory amin'ny anona, i razazavavy zatsy miara-matory amin'ny anona, zao no ataon-dry zareo, zao no ataon-dry zareo, ohatran'ny hoe mivory, miasa, mandinika nefa ny matory, manao ny toetr'alika ary tena souillé mihitsy. Inona izy teo? Désacralisé, sacralisé, inona izy teo? Souillé mihitsy le palais de Iavoloha amin'izany toetr'alika sy ny karazan'izany. Ny any amin'ny ministera any moa aloha dia efa tsy tsy lazaina intsony misy an'izany artiste izany miaraka amina minisitry ny anona zao, minisitra zao. Zava-doza. Ary misy minisitra vaovao vao vao nommé an. Efa fantatra aloha ny fomba fanaon'izy io teny Analamahitsy teny fa manomboka sahady amin'ny fandraisan'olona miafina ao amin'ny minisitera sy any amin'ny zavatra tsy tokony alehany any ao amin'ny zavatra rehetra. Atolotro ho an'ny vahoaka malagasy, izay no ataoko hoe par dédicace, ary androany koa tsika dia hiheno ny tsy hiheno afa-tsy ny hiran'ny SLK Moria Itaosy satria hitako hoe tsara ny tononkiran-dry zareo ary mamelombelom-bolo an! Fa ny voalohany aloha tsika dia hiheno an'ity hiran'i Mahaleo ity izany an, satria anisan'ny Après qu'une météorite enflammée ait détruit ma salle de Anisan'ny tsongoiko tato anatin'ny fandaharako tato izy ity an! Tsapako loatra ny fahorianao ry Malagasy mpiray tanindrazana amiko ary tena malahelo aho hilaza aminao fa raha ny toe-tsaina entintsika miady amin'le le inona izy teo le fahantrana sy ny karazany, oui lasa antitra tsy fidiny ny vadin'i Lery, fahantrana sy ny zavatra mitranga dia hitako hoe tena ilaina ny mitondra am-bavaka ny zavatra atao. Ny amin'ny anniversaire préciser-ko kely eto an, tsy hoe androany mba rahampitso ilay anniversaire-ko fa teraka tamin'ny 9 septambra aho. Ary rehefa mijery an'ilay olona teraka septambra eto aho an, ny olona tena mifanaraka amiko manko dia lion an, signe lion zany an dia ny dia ny vierge zany. Fa tena tsy gaga mahita olona maromaro hoe vierge, lion, ohatran'izany ilay olona. Hay kay tsy tongatonga ho azy e. Misy olona hoe minomino foana ianao amin'io resaka signe io fa za tsy hoe mino fa ny coïncidence ohatran'ireny indraindray mahalasa saina ihany. Ndao ary an! Handefa an'ity hiran'i Fafah Mahaleo ity tsika hoe hira vao amin'ny fihirana protestanta izy ity, FPPM, no nitsoahana ary nataon'ingahy Fafah. Ndeza tsy izy hivavaka isika mianakavy ho an'ny firenena, hivavaka ho antsika koa tsika satria raha tsy misy le Ray ambony afahantsika metehatra ka mahalala ny fototra niaingantsika, afahantsika mahalala hoe zanak'Andriamanitra tokoa tsika, dia tsisy farany ny zavatra atao rehetra satria raha mieritreritra ianao fa ny fahaizanao, ny ino teo? Fa ny fahaizanao, ny ny fahendrenao no nahatonga anao ho tafavoaka dia diso tanteraka ianao satria na mahay taon'inona ary ianao an, rehefa tsy hanampy anao Andriamanitra dia eo ianao no raisina. Aza adino izay. Ny tenako manokana dia matoky ary mino ny fisian'Andriamanitra. Tsy misy fotoana na iray ary ao anatin'ny andro ka tsy hieritreretana an'izany atao hoe fisian'Andriamanitra ary ny fiderana an'Andriamanitra amin'ny zavatra atao. Izany dia aseho amin'ny alalan'ny tsy hitalaho foana ianao isan'andro isan'andro, Asehoana amin'ny alalan'ny asa, ny fanampiana ny mahantra, ny fanampiana ny ory. Tsy voatery hoe hiliba foana ny zavatra atao amin'ny fiainana, satria tena tsy afenina fa rehefa mijery an'ireny zavatra mitranga eny Mahamasina ireny, sy ny zavatra mitranga any amin'ny faritra, dia mampite hanozona ary te te hiteny amin'ny teny masiaka mihitsy aho amin'ny zavatra mitranga ohatran'ireny. Fa dia arahabaina Hasimo kely a! Hasimo kely indray dia zandry any Mahajanga ary membre ny RMDM izy ity ary toa raha tsy diso aho lasa tim. Fa tsy midika izany akory hoe rehefa lasa tim na RMDM i Hasimo dia tsy hifampiresaka izay mirahalahy satria hifampitondra ohatran'ny zandry sy ny zoky ny amin'i Hashim kely. Ndao ary an, hiara-hivavaka isika amin'ny zavatra ataontsika. Ndao Fafah. Zay tianao atao. Eken'ny foko sy ny saiko atao anie zay sitrakao. Na mamy na mangidy no atolotra. Tsy hay ny safidy ho sotroiko izay rajony. Sitrakao ry Raiko izay tianao atao. Eken'ny foko sy ny saiko ry Raiko atao anie izay sitrakao. Na mamy na mangidy no atolotra. Tsy hay ny safidy ho sotroiko izay Raiko. Sitrakao ry Raiko izay tianao atao. Eken'ny foko sy ny saiko Raiko atao anie izay sitrakao. Eny ara, esory re ry raiko ity kapoaka mangidy. Tsapa, arahaba aloha e, averiko, mipoatr'atrika ve ny tsy nataontsika teo? C'est ma fille qui m'a rappelé hoe papa t'as oublié la casquette comme tu fais d'habitude, ça veut dire qu'elle me suit zany. Dia esory ity kapoaka mangidy. Amintsika miteny izao an, tsy mila tononina hoe iza ilay kapoaka mangidy ny Malagasy amintsika miteny izao satria ny tena marina dia fantatry ny Malagasy hoe avy aiza ny fototra ipoiran'ny fahoriany. Avy aiza, hatraiza ny fampanantenana nomena an'azy? Hatraiza ny firetan'ny ny hazavan'ny masoandro nampanantenana an'azy, ny fampidinana ny vidin'entana, ny fampanantenana ho lazaina fa ho gratuit ny fampianarana? Ny saram-pianarana tsy hisy ny fampidirana, ny hisy ny fanomezana ny fitaovana ny mpianatra. Zao an, za zany tena variana aho zany e, tena tsy afeniko antsika mianakavy an, variana aho ary Tsarava tompoko. Mahalasa saina hoe tena pourquoi on est vraiment vraiment différent. Différent dans la mesure hoe dans notre pauvreté morale, intellectuelle. Je ne parle pas zany tout simplement de la pauvreté matérielle, logistique, nutritionnelle. Mais je parle tout simplement de la pauvreté morale et intellectuelle malgache. J'enlève de là le fait que le peuple malgache est un peuple intelligent. Oui, dans la débrouillardise, on est quand même parmi les champions. Satria ny tomobile efa tamin'ny andron'ny Papa Paoly fahenina raha mbola mandeha any Madagasikara amin'izao fotoana io. Ary mbola ahavitan'ny Malagasy fika ny mampandeha azy io, mampandeha azy ireo. Mahita foana ny Malagasy ary indrindra indrindra ato amin'le hafetsifetsena madinidinika dia mahita ny Malagasy ary mahavita. Mahalasa saina ahy zany ny mahita hoe tamin'ity herinandro ity zany mbola mahazo opa any amin'ny télé, any amin'ny CNews, ao manko misy adihevitra matetika, indraindray amin'ny BFM TV, mbola mahazo misy insatisfaction foana na sur terrain ary mbola voaompa le filoham-pirenena. Décision finale zany à peu près any amin'ny un milliard cinq cent d'euros any no nentiny hanatsarana ny tanànan'i Marseille na amin'ny sécurité zany, amin'ny ady amin'ny insécurité, fampitomboana ny isan'ny polisy, ampitomboana any amin'ny 200 any, ny fanaovana commissariat, fanaovana micro lycée sy micro micro collège, terme vaovao zany. Ny fandehanan'le filoham-pirenena manatona an'le vahoakany ary mihaino le vahoakany. Fa zao, tsisy fihetsiketsehana goavana io ary tsisy fanaovana an'itony atao hoe culte de personnalité pour les nuls, je vais même dire hoe les nuls à chier. Miala tsiny aho amin'ny terme masiaka fa je suis désolé, quand je vois la tête de Andry Rajoelina, ça me donne envie de vomir. Peut-être que c'est réciproque pour lui et moi, mais au moins j'arrive à me tenir tête en regardant la glace devant moi pendant plus d'une minute, les yeux sans fermer, sans fermer les yeux. Je me regarde et je m'observe. Ilay teneniko anareo iny manko ilay thérapie par le miroir, par la glace. Miroir, mijery fitaratra ianao, de raha mahavita ianao mihoatra ny iray minitra, ka mahatsapa ianao fa lucide, serein ianao par rapport amin'ny tenanao dia mahavita mijery ny tavanao ianao mandritra ny iray minitra. Fa raha tsy mahavita an'izay ianao de tadidio fa misy tsy milamina ao. Satria ny zavatra tena marina de zao, ny sainao, ianao tsy afaka mandainga amin'ny tenanao. Ary ianao rehefa mijery amin'ny fitaratra iny de ianao face anao. Hoe tranon-dainga ve za Andry Rajoelina? Mpamita-bahoaka ve za Andry Rajoelina? Dictateur ve za Andry Rajoelina? Mais je suis vraiment vraiment désolé pour ceux qui le soutiennent, quand je vois sa gueule, ça me donne envie de vomir. Le mec, il est charmant, c'est vrai, cela va, eh ben, on le sait. Mais quand vous savez, vous essayez tout simplement d'aller comprendre ce qu'il y a dans sa tête, il n'y a que de la merde. Et c'est ça qui me donne envie de vomir. Il n'y a que de la, il y a, il y a que de la merde. Pourquoi? Parce que tout simplement, ce qu'il a dans la tête, c'est d'essayer, c'est de tenter de manipuler les Malgaches. Ireto vahoaka mpiray tanindrazana amiko. Manipuler ohatran'ny manipule pile ampidirinao anaty radio, de miteny io radio io rehefa avy eo. Ny lohatenin'ity tatasika ity dia tsy tena ny vahoaka mipetraka ao Antananarivo. Ny atao hoe vahoaka mipetraka ao Antananarivo dia mety avy any amin'ny faritra koa izy no mipetraka ao Antananarivo. Fa zao, mandinika ianao zany hoe fa inona ny tena fahoriana ao Madagasikara e? Ady amin'ny hanoanana. Rehefa avy nasain'olona izahay mivady izany, izay telo mianaka, handeha hisakafo any amin'itony atao hoe buffet sinoa itony izany, itony le wok. Ho an'ny mahalala sy zatra an'ireny dia tsy lany laniana ny sakafo satria à gogo, buffet. Rehefa izy ny buffet zay dia tsy lany laniana zany. Ianao fotsiny ny harary kibo sy harary vavony eo, raha hisesika ohatran'ny Etiopia noana. Dia hoy aho tamin'le fianakaviana fianakaviana izay hoe raha aty an-dafy aty an, en tout cas aty Frantsa, tsy possible izany hoe misy olona matin'ny hanoanana. Misy ny arika be dia be amin'izany. Ka tsy afahana olona anakiray hoe matin'ny hanoanana. Par contre matin'ny toaka misy ihany koa. Aty izany satria ny mahantra dia mampagaga mihitsy aty a Frantsa. Fa itony fisotroana ny vin de table, fisotroana an'itony labiera 11 degré dia mampagaga fa tena champion. Fa any amintsika ho'a an, dia ady amin'ny hanoanana no tena ady voalohany ho an'ny vahoaka. Araka ilay noteneniko teo satria notapahako manko ilay resaka Emmanuel Macron teo fa hiverenako izy rehefa avy eo satria ny an'i Andry Rajoelina na vary dimy kilao ara azonao an, ao anatin'ny tokantranonao dia efa ilaina mitehaka ilay vahoaka, ilaina manao geste de servi- serval na vassal na hoe esclave zany, zay mihitsy, tsy mampaninona ny fanandevozana fotsiny zao, vary dimy kilao omena anao isaky ny telo volana izy no miverina eo, en plus le vary omena anao mbola tsy vary anazy, tsy anazy akory fa mbola ho an- avy amin'ny PNUD na ny sy ny karazany reto organisme international de mbola miparady aminao izy, ny vola amin'ny Vatsy tsinjo sy ny karazany anie tsy avy any amin'i Andry Rajoelina e. Mesure d'accompagnement amin'ny fahantrana avy any amin'ny bailleur de fonds ireny. Fa ilaina te hafa ny Andry Rajoelina, mila mandihy ianao, manao kawitry ianao sy ny karazany, ilaina eo i Jaojoby sy sy ireto artiste mpiaraka aminy. amin'ny zavatra ohatran'izany, dia eo ianao tratran'le fanandevozana ao anatin'le ataony. Tsy mandeha ny famokarana mba hoe hihinam-bary ianao zany. Tsisy politika mazava momba ny fambolem-bary. Omaly aho nahita mitaraina ny olona any amin'ny faritra avaratra hoe fa izahay mihitsy ve izay no tena zandriny sy ny atsimo ary tsy rarahianao Andriamatoa Président. Potiky Sirama. Iza no manjakazaka ao amin'ny Sirama? Lasa société sinoa. Ity olona manambola rehetra ity lasa ny tanin'ny Malagasy. Hoy. Tsy misy zavatra mazava fa ny fototra zavatra iangan'ny rehetra rehetra dia ny fahantrana na ara-panahy amin'le filoham-pirenena na ara-tsaina. Zay no mahatonga anah miteny hoe nareo mijery an'i sarin'i Andry Rajoelina ve? Il est beau, il est charmant je vous dis. Fa aller un peu derrière, creuser un peu derrière ses lunettes, ses yeux, pénétrer son cerveau et vous allez voir il y a que de la merde. Mensonge, manipulation, reo ihany. Tsisy zavatra mihitsy hoe mba handeha hanao zavatra positif androany. Fa ny zavatra ataon'i Andry Rajo- Andry Rajoelina dia voa-calculer any amin'ny culte de personnalité-ny foana. Raha ohatra angamba tsisy zany atao hoe fiakanjanona fiakanjona tsara teto ambonin'ny tany dia i Andry Rajoelina mahantra indrindra. Nahantra indrindra satria tsy afaka mi-geste mba hiavaka amin'ny retraretra. Raha tsisy ny oint-cleanse ataky ny tomobile tsara, itony famantaranandro tsara, asiana gel ny volo sy ny karazany dia i Andry Rajoelina mahantra indrindra satria tsy afaka miparady ao anatin'ny zavatra atao. Tena vahoaka zany ao anatin'izay hitokana amin'ny Mahamasina i Andry Rajoelina. Tena hoe fety goavana mihitsy. Fety goavana. Na aty amin'ny tany mandroso aty ara tsy manapoaka feu d'artifice mipoapoaka ohatran'ireny ataon'i Andry Rajoelina ireny. Miala tsiny tompoko ô, miala tsiny, miala fondro e. Tsy maintsy miteny ary tsy maintsy tenenina. Lasa reto. Lasa anie handefa an'ity hira ity aho. Mba ho ampahatsiahiviko. Auto Hero, achetez votre voiture. Ampahatsiahiviko aminareo kely hoe aiza ho aiza moa zany Ethiopie izany niainga ary ahoana ny fiaingan'izany. Henoy kely ity hira ity fa tsy azoko alefa hatramin'ny farany an. Ndao. There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying. Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can't go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change. We are a part of God's great big family. And the truth, you know, love is all we need. We are the world. We are the children. We are the ones who make it brighter day. So let's start giving. Mba fantatrao ve ny niaingan'izany hira izany? Mba fantatrao ve ny nipoiran'izany hira izany? Hoe avy aiza ny niaingan'izany hira izany ary ahoana ny fomba nahatongavana tamin'izany hira izany? Tsy afaka alefako hatramin'ny farany ilay izy satria ny antony dia noho ny hoe tsy azontsika alefa hatramin'ny farany amin'ny resaka youtube zany satria tonga de tapahany ambakin'ny fandaharantsika mihitsy. Zao an! There are people dying ozy ato zao. Anatin'le hira zany. Misy ozy izy vahoaka maty. Ary i and it's time to lend a hand to life. Fotoana izao hozy izy a, afahantsika mitandra ny tanantsika hanampiana amina aina hozy izy. The greatest gift of all na hoe of all dia amin'ny alalan'ny fanomezana. Io zany tonga de grue test fotsiny zany satria rehefa manome ianao dia ngeda be zany. Mba azonareo an-tsaina ve fa raha mangataka don ianao, fanampiana ianao ho an'ny faritra atsimo zany, sa volaina ianao raha mahavita an'izany atao hoe 1500 euros zany tompoko ô? Sa volaina? Hatramin'izao dia najanoko fotsiny ny tokony handefasana ny zavatra alefa any Madagasikara, une partie fotsiny lasa, asa angamba nisy olona izay tsy tadidiko nomeny. Fa na ianao manaraka ako io miteny hoe tsy lasa le fitondrana e zao e, ianao koa ve manao ianao? Mahavita ve ianao? Tsy mahavita daholo fa vavany fotsiny. Tsy maintsy misy ny olona mitarika mba handehanana any amin'izany atao hoe fanaovana zavatra. Tahaka an'itony nataon'i Michael Jackson itony. Rehefa nahita izy fa mijaly amin'ny hanoanana ny ankizy any Afrika, any Ethiopie, isika ny monde hozy izy, isika ny ankizy. Ato anatin'ity tononkirany ity, isika hozy afaka ma we are the ones who make a brighter day, so let's start giving. Isika hozy izy mba afaka hampisokatra ny masoandro, hanazava ny masoandro ireo ankizy ireo, so let's start giving. Asa angamba rehefa tenenina amin'ny teny anglisy mety mba ho hainareo ihany. It's true, we'll make a, bit, a better day, just you and me. Just you and me. Fa izao ny zavatra nitranga teo Mahamasina. Zay zany ny monde général. Ny olona zany tany tany anana tany de nametraka solidarité fa satria matsapa ary efa tena dinihanao dia ny Amerikana mainty ny ankabeazany no nihira tao anatin'ity hira ity. Michael Jackson zany no nitarika an'ilay izy voalohany, Lionel Richie, de izy ity le La Lion, noir ny ankabeazany afa-tsy ity anankiray eny e, nisy fotsy maromaro kosa aloha tao an, zay tsy raciste zany, fa mahafantatra tsara ireo hoe ny origine anay de afrikana, mahantra ny afrikana, de zao. Inona ny zavatra nitranga? Lasa Antananarivo iray vohitra, nirona. Normal ihany anie e! Fantatro ihany fa nandra. Nandra de ambakain'ny andro. De lasa mitehaka, tsy mahalala akory ny fahoriana na ny fahorian'ny tena ao an-trano aza. Ny fahorian'ny mpiray tanindrazana any amin'ny faritra atsimo. Ny ny fety zay mitranga eo anie tsy probleman'i Andry Rajoelina mihitsy e! Fa ny probleman'i Andry Rajoelina de ny azy tiany ho fantatr'izao tontolo izao fa reo ny Malagasy manohana azy. Any le zavatra. Avadiny avadiny le zavatra hoe manohana azy le vahoaka Malagasy tonga eo. Regardez ma popularité encore. Il doit regagner sa popularité. C'est un regain de popularité ce genre de communication. Ny fahatongavan'ny Eto'o any tany Madagasikara dia tsy tongatonga ho azy, misy agence de lobbying, na izaho zao ary ny agence de, ny cabinet de lobbying-ko, afaka manao contrat amina ancien footballeur, raha ilaina zany amin'ny andro hoe ity nareo ho avy any Madagasikara Ronald, izy ty hoe Ronaldo, il faut allonger, combien ça vous coûte? Ben, le gouvernement malgache, l'État malgache était prêt à payer tout en affrétant un avion pour Samuel Eto'o. De tonga izy pour une journée. De efa alery hoe mena mena godasy sy ny karazany sy ny karazany. Non! Ohatrany hoe zay nahatongavany tany, mais c'est l'État malgache qui paye tout ça. Dans des trucs comme ça, minimum ny honoraire alaina cabinet anankiray, c'est dans les 400 000 euros minimum hoa, hors frais. Hoe inona aby ny atao, inona aby ny any, inona aby ny zao, c'est vous qui affrétez l'avion, mais l'honoraire du cabinet c'est 400 000 euros. À prendre ou à laisser. Pena ny 400 000 euros, tonga Samuel Eto'o, Eto'o de ohatran'ny hoe tena tonga eto Samuel Eto'o satria mahafantatra izy fa ohatran'ny nataony e. Izy ity le judoka championne du monde, championne champion du monde, champion olympique. Nataony présent tao anatin'ny présentation. Dio daholo le gasy fa fanina hoe i anona ara, iza moa anaran'le bandy iny mba soraty eto anie azafady e. I anona ara anie nanatrika tao e. Tonga eto Samuel tao fa mahita izy fa manomboka mandeha amin'ny lalan'ny fivoarany Madagasikara. Quelle imbécilité. Azafady. De lasa ity Malagasy tsy mahalala akory ary tsy mahatsapa akory ny fahoriany hoe isika ity ne on vit vraiment de dans la merde e. Non, tsy 300 000 euros zany Bona Malilo a, 400 000 euros minimum hoa je te dis. Zay no honoraire-n'ny cabinet parce que le cabinet il prend aussi au passage. Tsy mahatsapa akory reto Malagasy hoe si on montre une certaine solidarité, let's start giving. Just you and me. Hoe alors angaha tsy mankany e? On va faire la grève pour démontrer que bon on n'est plus, on a David Doué, on n'est plus d'accord par rapport à ces exploitations, ces manipulations. On va, on va observer de l'extérieur. Fa zao, raha Malagasy tsy maintsy mifety. Non, tsy Teddy Riner fa i David Doué zandry e. Tsy maintsy mifety raha Malagasy ary tsy te hahalala an'izany zavatra mitranga hoe na hina ny lahy any atsimo na tsy hina ny lahy any atsimo, tsy rarahian'ny EM zany. Ny werawera tsy maintsy mandeha ozy. Zay anie mahatonga ana aza adino fa manao observation ny resaka phénomène social anisan'ny asan'itony fanaovan-gazety itony, itony fandaharana itony. Hay nisy sipa kely koa, ino zany sipa kely tao zany ry Bonamalilo, tsy au courant an'izany aho. Anisan'ny hoe mandinika ny zavatra mitranga de hoe tena hoe ingahy Pactole hoe mbola lavitra ny tolona an, Pactole any Etats-Unis zany, influenceur eto amin'ny Facebook koa zany, mbola lavitra ny tolona hozy izy. Mbola lavitry ny afo tsika Malagasy. Tena marina, tena hum. Tsy haintsika mihitsy ny manavaka nefa ao an-tokantrano dia sasatry ny mananatra dada sy neny. Ary dada sy neny mihitsy no mandeha any amin'le izy koa avy eo. Hoe ny mahafin- ny mahasolo zay vao mahafinaritra. Tena marina anie zany. Fa ny zavatra mitranga dia ampireven'i Andry Rajoelina mahafinaritra foana. Dia iny ry vendrana rehetra, ry vendrepa. Tsina izay le terme vaovao antsika eto an, ry vendrepa. Lasa mameno an'ity kianja. Tsy mahatsapa akory hoe on vit, nous vivons dans la merde totale. Normal be ny filoham-piangonana raha tsy hiditra amin'ireny zavatra ireny satria fantany fa lohana jilamboto no miainga ao. Ireny koa tsy maintsy mahazo ny information sy ny renseignement avy aty hoe tsy tafa intsony io e! Sao dia milingilingy ao tsy ho tafa intsony io. Lasa ry vendrepa. Tsy mahalala akory. Io tsy voatery hoe le vahoaka irery an! Misy mpanao politika mandeha amin'ireny, avy any amin'ny faritra. Dia tsika ity ve? Ok. Dia na hijery an'itony amin'ny radio televiziona malagasy ary ny olontsika. Dia tsy mba hieritreritra ve? Et encore mety mety mahita an'le amin'ny télé ve le olona? Fa akon'le izy ny hoe fety be tao Antananarivo indray. Dia ao ity, tsongoio tena, tsongoio fon'olona. Mba mahatsapa ve tsika ity hoe any amintsika ao ve any amintsika ve tsy misy na rano sotroina ary? Ity ny vola mipoapoaka, mitrelatrelatra, feu d'artifice. Vidin'ny zantin'ilay tomobile an'ilay filoha anankiray, ilay filoha, zanty anankiray mahavita école, 20 mètres carrés. Sao dia isika mihitsy, isika avy any amin'ny faritra mihitsy no tokony hieritreritra hoe tsy tafa intsony izao. Isika avy any amin'ny faritra mipetraka ao Antananarivo. Inona ny zavatra mitranga? Mahavita mandeha tongotra mihitsy. Miala avy eny Ambohipo, miala avy eny amin'ny 67 hectares. Nefa raha irahana hoe ndana hividany fanafody mandeha vinty. Opa mahazo ny ray aman-dreny. Fa lasa ireto ray aman-dreny sy zanaka mandeha vinty. Hamonjy an'i Mahamasina. Fiainana inona izany? Tsy mahatsapa akory ianao hoe ny vahoaka any aminay tsy tokony ho any an, je dois être solidaire, zay manko le zavatra ity tonon'iran'ingahy Ianona manko no nanoratra an'izy ity, tsy tadidiko an, fa andraso, parolier Michael Jackson sy Lionel Richie, zay no nanoratra azy ity. Ity tononkira ity dia solidarité tanteraka ho an'ny mahantra any Afrika, just you and me. Isika hozy izy so that's let ino izy teo and it's time to land a end to life. Fampisehoana solidarité raha i Michael Jackson sy Lionel Richie ve ao anatin'ny fiadanana amin'ny succès populaire ny planétaire dia tokony hieritreritra akory hoe andao mba hampiana ny vahoaka any Afrika, any Ethiopie fa mahantra, maty mahantra roa taona mbola tsy mitombo fa même pas 50 centimètres ary tsy afaka mijoro. Nakarary ny fon'ny olona zany ary zany ny zavatra miseho any Madagasikara. Taka blague tamin'izany andro hoe fa maninona ry mainty ry mandoa? Voky izy sambany mba nihinan-kanina. Blague natao tamin'ny Af- tamin'ny Etiopianina izany. Aiza ny Etiopianina amin'izao fotoana izao? Mitraka izy. Ary ilaozan'i Etiopia lavitra be izany Madagasikara izany. Amintsika miteny izao. Lavitra be. Fa ny antsika dia inona? Fitahan'olona dondrom-pe anankiray, izay indray koa moa anankiray, dondrom-pe, vendrepo, dondrom-pe. Fitahan'olona dondrom-pe anankiray hoe io asiako tsipoapoaka eo, asiako feu d'artifice dia lasa daholo ry vendrepo. Na mpanao politika tokony hoe manan-tsaina, manam-panahy aza mieritreritra hoe tena tokony tsy ho any aho. Tena deraiko ny fahendrena fahendrena nataon'i Monja Roindefo hoe noho ny tsy maha eo anah eto an-tany any Antananarivo dia tsy tonga tsy afaky no ho any aho. Tena mieritreritra ve ianao fa raha ohatra te ho any re i Monja Roindefo dia tsy tonga tao izy? Tena mba mandinika ve ianao? Tsy maintsy misy ihany izay tavela amin'ny maha zanak'i tompoko ray aman-dreny Monja Jaona azy. Eh or zany re a! Lalana diso anie io andanan'lahy io e! De tsisy mahatsapa an'zany ireto vendrepo mpanao politika avy any amin'ny faritra hoe non e! Ireto minisitra tsy afa-miala rehefa tsy hita ze hanaovana azy! Satria tendren'ny tendren'ingahy Vendrepa. Forcer-n'ny dondrom-pe hoe présence obligatoire. Fa ianao izay tokony afaka tsy ho ao, tsy voatery akory ianao no ho ao. Iny tonga mitonatonana. Ataon'i Andry pion fotsiny, ataon'i Dondrobe pion fotsiny. Ouais, la solidarité à Madagascar est déjà mort, morte. Pondro-doro zany tsy terme antsika zany ry Malilo fa ny amin'ny RMDM zany e. Fa ny antsika vendrepa dondro-pe zany ny antsika. Tena marina e, tena normal ny pactole any Etats-Unis. Pactole nefa miadana e. Tsisy problema tokony hieritreretana an'izany Madagascar zany akory. Fa matsapa izy hoe redevable. Hoe tena za kosa rangaha mety tsy ohatran'izao angambany aho raha tsy nisy Madagascar. Je vis aux Etats-Unis, je vis bien, je gagne bien ma vie, je roule dans un SUV assez luxueux quand même malgré tout. Zany lahikoto zany, manana ny maha izy azy zany any any Suisse, any Genève. Je roule, je roule dans une belle bagnole, j'habite dans une grande villa, c'est pas tout le monde. Fa mahatsiaro le olona hoe tena valaka lesy tsika. Mba mifampiandry ihany anie raha izay ireo e. Hoe inona ary bainina no tena tokony atao fa tena le malagasy tena very a. Mahita ny olona anao zany de araka le teneniko teo hoe un milliard 500 d'euros nentin'le olona voa. Vary dimy kilao omeny Andry Rajoelina anao pour au moins six mois. Tehaka ianao. Ny olona manana an'ireny stade ireny farafahakeliny isaky ny faritra. Anankiray nomena anao dia efa ohatran'ny tahaka ny tena hoe nahita an'i Jesosy ianao. Et encore tsy volan'i Andry Rajoelina no nanaovana an'io. Efa noteneniko hoe tamin'ny andron'i Hery Rajaonarimampianina nanasoniavana an'io. Ary tsy diso izany. Tena azoko tsara zany de zao, izy raha ny tena marina isaky ny mahavita autoroute zany Emmanuel Macron de tokony manao fety be ohatran'ireny. Nisy dadatoanay zay an, lahy tokana io zany. Lahy tokana io, dadafara moa zany na hoe dadatoa zefa. Ny ray aman-dreniny koa moa zany tsy nahay niantso ny anarany fa tonga dia natao hoe Joseph. Aiza ny, miala tsiny aho paix à son âme, c'est mon oncle. Fa dia tena nanaraka ny anarany tokoa ny anarany hoe Zefa. Tsy haiko ny anaran'i Andry Rajoelina. Raha misy hoe zefa aloha, fa raha misy bandy zefa dia i Andry Rajoelina, dia raha misy koa ny vahoaka zefa dia ny vahoaka malagasy. Masiaka kely aminareo aho androany e, satria tsy mety ny ataonareo e. Nareo tonga tao Mahamasina ireny fa tsy hoe ny vahoaka malagasy iray manontolo akory, aleo hazava. Masiaka aminareo mihitsy aho satria nareo tsisy saina. Tsy ny fahatongavanareo tao no zava-dehibe fa ny manipulation ataon'i Andry Rajoelina an'le izy. Ary ny fahatongavanareo tao koa dia tokony mba hieritreritra nareo hoe eh misy olona mijaly anie any amin'ny faritra atsimo e, eh misy olona mijaly anie ao Toamadinika e, misy olona mijaly anie ao Isotry e. Tsy raharahian'i Andry Rajoelina akory e! Fa maninona raha vola lany amin'itony no andefasana any amin'ireny olona ireny? Misy olona miditra hopitaly anie ao Antananarivo e! Tsisy fanafody e! Ny essentiel zany adino fa ny superficiel vendrepa de dondrepaka, dondrom-pe fa tsy hoe don ein no adino. De zao dadatoa Zefa, dadatoa Zefa dia nandova satria zanaka mpanankarena. Zanaka mpanankarena. Ary rehefa fa i Dadatoa Zefa tsy nianatra. Fa i Dadatoa Zefa zany, amin'ny maha lahy tokana azy, dia nieritreretin'ny ray aman-dreniny hoe handova ny fivarotana, ny fananana. Dia rehefa mana- manahy vola, satria valovotaka tany Ambositra ny dadabe anay, dia rehefa manahy vola zany dadabe, ny an'i dadabe tsy nalefany tany amin'ny banky. Tamin'izany andro moa tsy ilaina izany banky izany tamin'izany andro, fa isaky ny 2 andro dadabe dia manahy vola. Dia avoaka ny, hitanareo ny valizy tamin'izany andro, le valizy avo, hazo avo be. Efa presque valizy any amin'ny anankenina 7 any no mivoaka zany. De manahy vola. De irahan'i dadabe zany, dada Zefa, dadatoa Zefa zany, miaraka amin'ireo akamany hoe azy lesy ny vola, de dadabe zany manara-maso eo an-davarangana. Ary raha vao mampiditra paosy de arak'i dadabe. De dadatoa Zefa zany lasa amizay lesy eny etsy ambony tamboho miandry an'le izy. Azafady tompoko, miandry an'le vola. De zao ny vavak'i dadatoa Zefa, raha vao misy rivotra zany, vive le vent. Enga anie mba hisy rivotra eo, vive le vent, satria raha vao misy rivotra zany, de le vo-, tsy vo-, mifananindry dadatoa Zefa mihitsy zany misy hoe tsindriana, tsy vo-, tsy tsy tsindriana tsara amin'ny vato le izy, fa misy rehefa tonga ny rivotra zany de le vola bebe zany tsofin'ny rivotra, 5000 moa ny lehibe indrindra tamin'izany, vive le vent, vive le vent, vive le vent, de rehefa misy voatsokan'ny rivotra dia une partie miditra any anatin'ny paosin'i dadatoa Zefa. Maty ary dadabe, nandova amin'izay ary dadatoa Zefa, hay hatrany ambany gorodona mbola nisy vola fa nafenin'i dadabe. Dia voatery nahipakipaka daholo ny trano dia nahitana vola tao daholo. Dia inona no nataon'i dadatoa Zefa? Niakatra an'Antananarivo izy. Eritrereto an! Mividy fehikibo dadatoa Zefa dia manao arrosage. Tamin'izany andro misy an'itony hoe trois quarts. Dia izay manao an'ireny dia ohatran'ny hoe commissaire na inspecteur. Dia mividy trois quarts dadatoa Zefa miaraka amin'ny satroka manao arrosage. Arrosage foana izany ny fiainan'i dadatoa Zefa. Maty nahantra dadatoa Zefa. Niafarany. Maty nahantra dadatoa Zefa. Niafarany. Inona ny tiako, inona ny ifandraisan'izay amin'ny métaphore izay amin'ny cas an'i Madagasikara? Na hi- na hitokana vestiaire public hanaovan'i Andry Rajoelina fety, tsy maintsy misoratra eo ny anarany. Inona maha samy hafa an'i Dadatoa Zefa sy i Andry Rajoelina? Tsy misy. Tena tsy misy na pitiny kely ohatran'iny ary. Rehefa mirevy dadatoa Zefa avy mividy ceinture dia tsy maintsy misy olona maromaro eo. Hizesitena hoe za vao mividy ceinture, za vao mividy trois quarts, za vao mividy satroka. Fa la seule différence, dadatoa Zefa tsy mpanao politika, i Andry Rajoelina mpanao politika. Tokana gymnase tsika e, terrain tsika e. Par vocation an'ny commune urbaine an'Antananarivo io Mahamasina io. Tsy raharahan'i Andry Rajoelina. Nangala-bato izy nametrahana ny Ingahy Andry Tsitohaina teo. Satria tanjona manipulation no ataony eo. Marihiko tsara, tsy ny Malagasy rehetra no tsisy saina, fa na izany na tsy izany, ianao Malagasy manaraka anah ao anatin'ity fandaharana ity koa dia tokony hieritreritra hoe, isika tokoa toa variana manoratra eto, nefa rehefa tonga tokoa ny action toa tsy hitantsika, tsisy. Mila mandini-tena koa tsika. Tsika ve tompon'ny action sa tompon'ny verbe? Fa hatreto aloha, ny tompon'ny verbe manko dia Andriamanitra. Fa hatreto aloha dia milahatra amin'Andriamanitra isika ary anisan'ny ohatran'ny hoe karazan'ny tompon'ny verbe ihany koa. Hany ka marina mihitsy ny tenin'i Bona Malilo. Sahin'i Andry Rajoelina ny manao menace publique en public. Tsy vita izao io. Ho hitanareo tsara ny tohiny. Fantatro daholo nareo ireo. Zava-doza anie izany. Fotenu la be ny tohiny rehefa avy eo. Tsy hoe rehefa zanaka lasa mipetraka ao Antananarivo ianao, lasa misnobinoby, tamin'ny quatre quatre milay be, ary manomboka misy fitaovana ao an-trano, dia adino ny fiavianao avy any Ambakireny, avy any Bevato, Bemahatazana. Maro manko ny olona tsy mahalala an'izany toerana izany. Bevato. Avy any atsimo. Adinondralahy an, tena kôzy e. Variana revy fotsiny ianao Antananarivo. Ndao ry CLKM a. Henon'hira ny CLKM-ntsika anankiray an. Misy anankiray izay fanekena. Ndao ary an. Atsangako ny tanako Jesosy. Atsangako ny tanako. Ho fanekeko eto anatrehanao. Ho fanekeko eto anatrehanao. Tompo ô. Ity re aho e. Ity re aho e. Manolo tena. Manolo tena hanara-dia anao. Atsangako ny tanako. Atsangako ny tanako. Ho fanekeko eto anatrehanao. Ho fanekeko eto anatrehanao. Tompo Tompo Ity re aho e. Ity re aho e. Manolo tena. Manolo tena ilay maditra anao. Nanao izay ratsy indrindra teo imasonao anie aho. Izay ratsy indrindra teo imasonao. Nanaram-po tokoa kanefa. Nanaram-po tokoa kanefa aiza izaho. Raha tsy teo ianao Jesosy angamba indrisy. Ny fiainako efa potika tsy misy. Nampisehoanao zava-mahagaga. Nampisehoanao zava-mahagaga. Nafahanao tamin'ny loza izay nitranga. Nafahanao tamin'ny loza izay nitranga. Nampandalovinao memy sy lelafo. Atsangako ny tanako Jesosy a. Atsangako ny tanako ho fanekeko eto anatrehanao Tompo. Ity re aho e. Ity re aho e. Manolo tena. Manolo tena ilay maditra anao. Anio Jesosy a. Anio no anorenako ny voadiko eto anatrehanao. Notaminao aho ka voatonanao. Nosamborinao aho ka resinao. Koa indro Jesosy a, atsangako ny tanako ho fanekeko eto anatrehanao. Asandatro ny feoko Jesosy a. Asandatro ny feoko. Anambarako ny voadiko. Anambarako ny voadiko aminao. Tompo ity re An-dranomaso miantoraka An-dranomaso miantoraka aminao. Asandratro ny feoko. Asandratro ny feoko. Anambarako ny voadiko aminao. Anambarako ny voadiko aminao. Tompo ity re Ity re An-dranomaso miantoraka An-dranomaso miantoraka aminao. Efa ratsy aho nefa mbola tianao ihany. Efa ratsy aho nefa mbola tianao ihany. Resy lahatra aho ka indro aho mitomany. Resy lahatra aho ka indro aho mitomany. Mahatsiaro farany adalàna sy ireo ditra. Zava-poana fa tsy antoka no hita. Koa tsy handeha toy izay lasa izay intsony aho Jesosy. Tsy handeha toy izay lasa izay intsony. Manao ny antso sy ny asanao ambony. Manao ny antso sy ny asanao ambony. Ankehitriny aho maniry sy mikasa, Tompo ô, honerako ny lasa. Asandatro ny feoko Jesosy. Asandatro ny feoko. Anambarako ny voadiko aminao. Anambarako ny voadiko aminao. Tompo ity re aho ity re An-dranomaso miantoraka An-dranomaso miantoraka Tompo ity re aho ity re An-dranomaso miantoraka aminao An-dranomaso miantoraka aminao. Fanekena ny lohatenin'izay hira izay ary ny SLKM Itaosy Moria, SLKM Moria Itaosy no manao an'izay hira izay. Mety ho gaga ihany nareo hoe fa maninona no asiana hiram-pivavahana ohatran'izany foana nefa resaka politika. Izao ny zavatra teneniko anareo an, hatramin'ny nialan'ny vavaka tao anatin'ny politika dia potika ny firenena. Ny asa atao, kanefa na izany na tsy izany koa, tsy vitan'ny vavaka fotsiny ny raharaham-pirenena. Hoy ny fitenenana izay hoe ny asa atao tsy ar- ny vavaka tsy arahan'asa tsy hitondra lavitra ary tsy na ho aiza tsy ho tonga ho aiza ho aiza. L'intelligence de Rajoelina est celle d'un dictateur, d'un putschiste en mal de reconnaissance, c'est vrai. Foutez-nous la paix an, paye nos salaires an, zany no lohateny ny editorial ataontsika androany. Tiako ho fantatrareo aloha fa Za miresaka aminareo aho dia maro ny fanatanjahantena nataoko. Ary anisan'izany ny football. Tamin'izaho nanao foot an, dia avant gauche, teny amin'ny CEG Nanisana izany, na rehefa tonga amin'ny sehatra avoavo teny amin'ny Saint Michel. Fa tamin'ny fahazazana izany teo amin'ny fahafolo taona sy ny karazany dia nilalao tamin'ny andraso aloha CS moa izany, CS Saint Denis ny tenako tany La Réunion. Ry Guy kely na ry Saïd no mpampianatra anay tamin'izany. Vitsy aminareo mety mahalala an'i Saïd angambany, avy any Majunga izy io. Anisan'ny Malagasy nahay baolina izany ary tena mahay baolina. Guy kely moa fantatrareo fa efa maty izy. Dia indraindray izay mahita an'ireny ary ampianarin'ireny ry Augustin ireny satria ny commune any Saint Denis dia matanjaka be, na ny maire zany, dia isaka alarobia dia manao après midi zany mianatra football satria zay zany ny fanirian'ny raiko tamin'izany andro hoe noho le vatako zany hoe lava zany sy maranjana maronjana tsara dia mety ho football footballeur mba mety mahavoa. Zany hoe tsara base zany ny tena rehefa nody tany Madagasikara. Ary an-tampon'ny Saint Denis ary le terrain zany tamin'izany. Dia rehefa tsy mianatra foot ny sabotsy dia lasa mijery baolina miaraka amin'ny ray aman-dreny. Tonga any Saint Pierre sy ny karazany ohatran'izany. Ary tena applaudi mihitsy ny Malagasy tamin'izany tamin'ny fahaizana baolina. Hany ka na mbola minime ary za dia surclassé cadet deuxième année tamin'izany. Mbola ngeda be lava be daholo ny contre aminay amin'izany. Dia tamin'ny za tany La Réunion dia nataon-dRareo placé ny demi za, kanefa ny tena tiako demi attaquant za fa tsy récupérateur, ny tena tiako dia avant gauche. Dia rehefa tonga tao amin'ny Saint Michel dia tsy amelan'ny Père Fazio zany, frère plutôt, raha tsy manana vitesse de pointe rapide ianao any amin'ny 11 secondes et quelque any ny 100 mètres zany. Raha naremarika nareo tsy tongatonga ho azy ireny hoe Mika na Lucien ohatran'ireny, nihazakazaka be tao amin'ny Saint attaquant Saint Michel tamin'izany andro zany. Fa tao moa zany tsy afaka mi-perce firy satria ry Mika ny devant tao, ry Lucien ny devant tao, taty aoriana mbola nisy nahay noho ny tena. Fa ny tiako ary rehefa tena hoe anjaranay zany an, dia nilatsaka mihitsy ny niveau an'i Saint Michel ary lasa division deux zay tamin'izany, tamin'izany andro izany. Zany no tsy dia nahafantaranareo anah hoe ino fa nanao an'izao satria natao aza dia nisababaka tamin'ny handball ihany koa, izay goal no nataoko tamin'izany. Izany hoe raha hiresaka amiko foot izany nareo, izany hoe football izany dia fantatro tsara. Ary anisan'ny hoe nitaiza tanora maro mihitsy aho tamin'izany hoe teo foot na handball na tamin'ny sport hafa koa ary na tany amin'ny karate koa na aikido ohatran'izany. Nitaiza tanora maro aho. Fa izany Andry Rajoelina izany an, Rija Rajoelina izany an, tsy voatariko nandeha foot na hoe andeha hanao karate na aikido na indray maraina akory ary. Tsy mbola nahita an'i Andry Rajoelina aho hoe iny fandeha handaka baolina fa raha ohatra hoe organisation ana soirée, tahaka ny teneniko anareo mbola tsy nahita ny fe an-dRajoelina aho, na non plutôt hoe ny ranjo, ranjon'i Rajoelina. Ny zavatra teneniko eto zany dia zavatra fantako tsara satria efa niainako ary hitako. Tao an! Ny état d'esprit ana hoe olona hiatrika hiatrika match izany. Rehefa match na foot, rehefa match na hoe compétition dia mitovy daholo ny condition physique entina miatrika izany match izany. Il n'y a pas seulement votre condition physique qui compte, mais votre condition mentale et morale. M-O-R-A-L. Eny e, na morale E koa ary, fa L fotsiny no resahana eto. Ianao zany raha andeha hanao match zany, faut que tout soit clair. Io tsy mi-dépendre amin'ny hoe arbitre na mi-dépendre amin'ny hoe adversaire fa dans une compétition c'est vous d'abord contre vous fa raha tsy maharesy anao ianao tsy haharesy ny adversaire anao mihitsy. Ao zany ny mise au vert, mise en conditionnement psychologique et moral, ny fikarakarana ny vatana rehetra rehetra, ny massage, fidirana amin'ity le milona glace be, ny tsy fifandraisana amin'olona fa mihidy amin'ny toerana iray. Mihidy ao. D'entrée je vous dis, raha naha-remarque nareo, tamin'iny resaka Barea hi-contre an'i Bénin iny, tsy ni-cause mihitsy aho, tsy niteny mihitsy aho. Satria fantatro loatra ny niveau footballistique an'i Bénin. Fantatro. Aza adino fa dia Bénin koa nanao can. Ary raha tsy diso aho tonga quart de finale koa. Fantatro loatra ny sérieux apetraky ny Béninois, ny gouvernement béninois amin'ny resaka football izany any Bénin. Manana akama izay aho niasa tamin'ny Banque mondiale ary niandraikitra ny dossier an'i Madagascar izy io un moment. Lava be izay izy presque deux mètres. Ho an'ny mpitondra fanjakana tamin'ny année 90 tany mahalala an'izay. Mpinamana izay sy io ranamana io ary Niaraka avion manko zay nody tany Madagascar, izy andeha hi-controler an'i Madagascar, za andeha niverina avy nanao visite d'affaires taty Frantsa zany, de tafaraka tao amin'ny première classe zay de lasa mpinamana be zay. Richard no azoko anononana azy fa ny tohiny avelao any. De rehefa niresaka zay tao anatin'ny avion de Tena matetika izy no miteny hoe mahantra be Madagasikara. Bénin hozy mahantra fa tsy miady amin'ny fahanoanana. Dia niresaka tamiko izy tao anatin'izany hoe, za hozy izy an, rehefa miala amin'ny Banque mondiale dia hanao candidat présidentiel, à la présidentielle. Ah, taitra be aho dia non za fa intéressant zany. Dia inona hoa ny programme-nao rehefa nanontany azy teo aho dia tamin'izany, any aminay hozy izy an, ny tena anisan'ny jerena akaiky an, dia resaka football io. Tadidiko izay tenin'i Richard izay. Richard Senoa e, tsy maninona tononiko anareo. SENOU, c'est un ancien de la Banque mondiale. Candidat izy tany, tany Bénin. Dia jereko, narahako lavitra ny niveau an'i Bénin, niakatra, niakatra, niakatra. Tsy nikaozy aho, tsy niteny aho. Jereko ny fiaingan'ilay Barea. Efa tsy teo intsony i Amady, tsy eo intsony ny Hery Rajaonarimampianina, na isaka koa Lova. Tsy dipoiny important azafady a! I Lova ny tompon'ny intelligence hoe andao recruter-na ny malagasy d'origine. Iny boay kely iny. Politikan'i Lova tsy mety amiko a, amin'izy manompo an'i Andry Rajoelina io. Fa eto zany sady voa ny fédération, voa ny fanjakana. Ny fédération koa tsy milamina e, n'inon'inona lazainy. Ah miala tsiny ah, tsy afaky ny hi, fantatro loatra hoe ahoana izany raolona izany e, miala tsiny aho e. Azoko resahana mihitsy momba ny projet CNAPS ary en détail raha ilain-dRaolona izany. Za manko miala tsiny an! Miafikafina aty ambadika aty, aty andafy aty de mitsaotsaoka aty. De ohatran'ny hoe izy indray manome lesona ery am'le any ery. Non! Tsy madio koa ianao raolona a! Miala tsiny aminao aho, tsy madio ianao. Ary sacrifier miaraka aminao sy Andry le football malagasy. Nanakana maha manko le zandriko zay tamin'izany andro. Hoe oka fa raha olona akamatsika. Non e, zandry a. Ça suffit zandry a. Tsy akamako zany raha olona zany. Miangavy ahy io zandriko io hoe tena oka razoky fa tena raha olona anie akama. Non! Io projet eny Vontovorona io, haiko tsara io tompoko ô! Fantatro loatra ny détail amin'io fa tsy madio ianao raolona, miala tsiny aho. Zany koa nefa tsy midika hoe Andry Rajoelina koa madio. Azafady a. Samy lalao maloto ny anareo mitsam. Fa tsisy hoe rehefa manao hadalana dia ny ray maloto. Samy manao hadalana nareo mitsam. Ary nareo mitsam manapotika ny football malagasy. Alao zany hazava. Ny état d'esprit ana olona andeha hanao foot zany, hanao match zany, hanao compétition zany, ny teknika manko tsy lazaina intsony amin'ireny niveau ireny, samy mahay baolina daholo, fa ny environnement iainganao, atongavanao alohan'ny atongavanao eo ambonin'ny kianja no tena zava-dehibe. Foutez-nous la paix. Il fallait leur foutre la paix, Andry Rajoelina. Andry Rajoelina était tout le temps présent, jusqu'à même à les appeler pour une soirée débile. Tsy fantatr'i Andry Rajoelina akory ny fisian'izany hoe mise au vert. Ny mise au vert dia ny fandaminana ny vatana, condition physique, condition morale, condition psychologique. Fa zao, ilaina midedaka i Andry Rajoelina hoe reo fa ato amin'ny palais ry zalahy. Vao kitihan'i Andry Rajoelina ny Barea dia vita. Vita ary efa nolazaiko izany. Tsisy n'inona hain-dRajoelina amin'izany atao hoe compétition izany. Mangala-bato politika ny an'i Andry Rajoelina. Zay, mangala-bato politika. Sy manisy gel amin'ny lohany. Zany no hain'i Andry Rajoelina zany. Il fallait leur foutre la paix. Ary anjaran'ny filoham-pirenena mandeha manatona an'le joueur any amin'ny toerana misy azy. Fa tsy anjaran'ireto joueur no manatona an'le filoham-pirenena any amin'ny palais. Zay daholo n'aiza n'aiza eto ambonin'ny tany. Satria ao anatin'io toerana mihidy io, anaovana mise au vert io ny joueur dia tsy azo atonina tompoko. Inona ny zavatra mitranga? Ianao vao avy nanao vol dix heures de temps, mbola reraka, mbola manofinofy, voatery niaritra ny fahatezerany Andry Rajoelina, i Vendreba, i Dondrope teo amin'ny aéroport, en train de vociférer des menaces. Oui. Zany ny zavatra mitranga. Zay vao andeha hody hatory hitsotsotra kely. Le entraineur tsy afaka mametraka ny zavatra tokony hapetrany. Any ka voatery manao solidarité débile amle filoham-pirenena hoe zany ny fahazarana aty Afrika. Mais non! Satria tsy te hiady amle filoham-pirenena le joueur, le entraineur. De mbola nentina indray koa hanao fety ny sabotsy. Hitokanana an'ity Mahamasina. Fa tsy nalefa aloha. Andeha hitsotsotra akaina any Tanzanie. Zao an. Iny défaite iny an, de tena hoe i Andry Rajoelina, miala tsiny aho tompoko, Andry Rajoelina entièrement tompon'andraikitra amin'iny. Omen'i Andry Rajoelina pression joueur amin'ny alalan'ny ady. Tsy problème ny joueur zany hoe misy entraineur na non misy spectateur na tsisy, tsy problème zany. Le match, la compétition pour lui, c'est ça qui compte. Na hoe mety joueur forfait noho ny condition physique, zany ny problème-ny, il doit vaincre. Ary tsy maintsy mandresy izy. Zay ny problème-ny. Ny accessoire no ampidiranao ao anatin'ny lohan'ny joueur eo amasom-bahoaka avec toutes les ino ty izy teo, tous les médias de la place. Zany hoe vao nitontona vao tonga teo amin'ny aéroport-n'i Ivato zany ireto joueur de efa tratran'ny pression hoe tay be azafady tompoko, danza be. Nandrapa, zany koa hoy izy koa zany. Hoe danza be! Fa hay tsy azo vazivaziana ity entre ity lasa entraineur mihitsy anie lery e. Ohatran'ny hoe izy mihitsy ny entraineur. Danza be fa hay ity tsy azo vazivaziana. Tonga de efa tratran'ny pression daholo les joueurs. Tadidio fa ireny joueurs ireny matoa tonga aty Madagascar, misy indemnité ifanarahana amin'ireny an! Donc hozy ry zalahy tsy raharahian'i Jacob rangahy zany e! Raisiny ny indemnité dia milamina. Dia izay vita vita eo. Za zao eto tena manao garantie aminao, sahako mametraka hoe Tokony hiaro ny joueur dia ny entraineur. Miteny amin'ilay filoham-pirenena hoe non, tsy afaka mankany izay. Fa saingy izao eo foana ilay misy côté gasy amin'ilay entraineur. Ary izay no nahatezitra an'i Andry Rajoelina hoe nasoriny Dupuis. Satria Dupuis azony manipuler-na amin'izay tiany hanaovana azy. Fa raha entraineur tamin'ny andron'i Tso izao, BFV izany, De tonga de vitan'i Tso mihitsy miteny hoe non, tsy makany zay. Mise au vert zay amin'izao fotoana izao. Ary tadidio fa ny entraineur malagasy nanana résultat tsara indrindra tao anatin'ny football, tantaran'ny football malagasy dia i Tso. C'est quelqu'un qui pouvait dire merde à tout le monde. Viviny kely ohatran'iny anie tsy nandresy an'ny Malagasy any Alzeria. Demi finale amin'ny club io, BFV no nanao an'izany. Viviny kely ohatran'iny. Mbola any Claude kely anontaniana. Tsoa il pouvait dire merde même au directeur général de la BFV qui finançait l'équipe de la BFV en question. Zao ty président de sao de maty eto an, sao de hamorona an'le ry dossier eto an, de voatery mandeha tsy sazoka de tonga ny défaite enao ndray voaompa, le entraineur ndray no voaompa. Ny fototra sy ny base-n'iny faharesena iny dia i Andry Rajoelina. Izao ny zavatra teneniko anareo ary ny ahy manko mampisalasala an'ahy hoe le départ sabotsy ry zalahy. Mety mbola mitaky izany aty amin'ny fe aty satria efa somary lehibebe ihany ireo joueurs ireo. Fa te hiteny aminareo aho hoe fort possible, minimum ny résultat avy any Tanzanie. Maty tsy mino. Satria nahoana? Serein kokoa ry zalahy tonga any. Tsisy an'i Andry Rajoelina, tsisy an'i présence an'i Andry Rajoelina. Serein kokoa izy. Fa na izany na tsy izany dia izao. Tout ce qui est resaka Andry Rajoelina est maudit. Tena any mihitsy no andraisako azy hoe tena le zavatra kitihan'le bandy ity potika daholo. Inona ary ny probleman'ity bandy kely ity? En fait, le fatin'olona tamin'ny sept février sy tamin'ny lundi noir ireny no mitarika ny échec an'izay zavatra rehetra ataon'i Andry Rajoelina. Mitarika ny échec amin'izay zavatra rehetra ataon'i Andry Rajoelina. Voilà pourquoi il est maudit. Tadidio tsara anie fa nianjera ny vato teny am-pamarinana e. Alohan'ny hanaovan'i Andry Rajoelina serment, ny amin'ny investiture-ny. Nianjera. Mazava be zany. Il faut leur foutre la paix. F-O-U-T-R-E. Fa ny mpanao gazety moa rehefa manoratra dia mila artiste kely dia natao foot. F-O-O de F-O-O-T-E-Z. Fa tokony U le ampovoan'io fa tsy O anankiroa ohatran'io. Filaina kely mba ahafahana mi-captiver an'le attention anareo na mi-capter ny attention anareo dia natao hoe foteno la paix satria resaka foot le izy. Paye nos salaires. Menomenona ny any amin'ny Chroma. Menomenona ny any amin'ny Sirama. Non, plutôt Secren. Fianakaviana tsy hay no navoakan'ny la gazety iny ny momba azy. Za kosa aloha tsy hoe manavaka amin'ny Manorohanta fa zokiny hoe Manorohanta. Miala tsiny aho fa tsy Manorohanta ry leroa. Miala tsiny aminareo la gazety aho. Matahotra manko nareo hoe sao dia Manorohanta indray ary ny premier ministre eo. Elle ne se verse pas dans les magouilles de ce genre. Ary izay no tena mampalahelo ao amintsika ao. Za tsy miteny hoe madio Manorohanta. Mety manana ny kilemany koa iny ramatoa iny. Fa za miala tsiny. Tsy Manorohanta mihitsy ny andeha hanao magouille tsisy dikany izany. Vous avez vu comment elle a élevé sa fille? C'est l'une des rares personnalités hoe manana zanaka tafita manana doctorat, maître de conférence, ministrable zany vehivavy zany. Tsy hoe raha mamely an'i Ntsay aho dia andeha hanapotika an'i Manoranta koa hoe mahafinaritra ahy. Fantatro loatra ilay ramatoa. Fantatro. Efa nihoatra ny loha matoa izy ni-démissionne tamin'ny andron'i Ravalomanana. Nisy zavatra tena notenenin'i Manorohanta tamin-dRavalomanana ary tokony milamina ny firenena. Fantatro izany satria aho teo. Rehefa niantso an-dRavalo izy. Teo aho tompoko ô, vavolombelona an'izany aho. Ary anisan'ny mifampiresaka mihitsy izay dahy hoe mialà, ho faty hiaraka amin'io eo ianao. Efa izy mihitsy no tsy hanao handamina an'ilay firenena. Mialy Manorohanta. Ampahendrena tompoko ô. Fa tsy hoe mi-trahir an-dRavalo izy. Ravalo no tsy azo tenenina. Tsy azo tenenina. Manana solution izy. Nantsoiny tamin'ny téléphone. Nanatona tany izy. Avec déception, za ndray mitambatambaina ozy. Mialà hoa. Eritreritra atao ramatoa. Consulter à gauche à droite. Miala izy, ampahendrena. Fantatro loatra manoro anta tompoko. Miala tsiny aminareo la gazety aho, tsy manoro anta ny andeha se verser amina resaka magouille izany. Eh hanao fourniture ve dia hanao tsia. Azafady lesy aza mba atao an'izany le. Tsy hoe raha manoratra ianao amina gazety an, dia manana pouvoir ianao dia afaka petapetahanao daholo ity olona rehetra ity. Azafady. Tena miala tsiny amin'izany aho. Par contre, tena nopotehin'i Abel mihitsy Secren. Potehin'i Abel. Tsy raha manao hadalana i Abel, manao hadalana Ntsay, dia voatery manoro anta koa ny lotona. Mahaiza manavaka ny vary sy ny tsiperifery. Zay moa ilay filaza azy e. Za manko tsy mahay an'izay manko. Rehefa hoe tsy man- i Abel manao ny tsy mety dia manoro anta ve no endrikendrehanao? Tsy mety zany. Satria tiana mihitsy ahisaka le tsay. Hoe bon, poussez-ny lah manao démission an. Inona koa mijanona ny tsay eo e? Sa matim-boninahitra koa le tsay? Ao facile daholo ny accès amin'ny Windclens sy ny Salawens ve? Satria mba maheno ihany zay aty hoe zao misy an'izao. Feno manja kely ny tanàna an. Petraho ny démission dia miala ry se a. Ianao koa ny tsiparifary, ianao koa ny bon. Alavo ny karamanay hozy ny secret. Tokony hamaly Abel amin'izany. Alavo ny karamanay hozy ny secret ny chroma. Mpiasa voaroaka mitaraina à gauche à droite. Promettre tsy hay hoe hahita solution, aiza ny solution nentin'ny Ntsay hatramin'izao. Sachant fa Nirina tsy hanao an'izany ary tsy hahavita an'izany. Hiresaka ny tapis rouge an, isika dia hamarana ny fandaharana. Andao hiheno an'ity hira an'i SLKM ity indray tsika, ity aho. Reko Jeso, reko ny antsonao, Nitaona ahy mpanoty very naminao. Fa vao mainka nanamafy fo. Lalan-kafatra ny no nizorako. Nandalo ny andro, nivalona ny taona. Nihamaizina ny fiainako, tsy haiko hoe nahoana. Zay vahaolana natao tsisy nahomby. Rendrika aho kanjo tonga ianao namonjy. Ity aho, ity aho, ilay ondry sady very. Nisopotaka teny rehetra teny. Nandeha tamin'ny ny voka tsy natsiaro. Ilay antsonao miangavy ahy atao namana. Ity aho, ity aho, ilay ondry sady very. Nisopotaka naloto feno fery. Efa maty nefa novelomina. Efa very mbola notadiavina. Ianao ilay nofo maty ho ahy tao Kalvary. No anorenako eto anio ny voadiko. Mandritry ny androm-piainako sisa ety. Ianao Jeso no toky ny fiainako. Izany tokoa Jesosy tia mpanomponao. Nandeha tamin'ny bitro ny fo, nanao izay ratsy indrindra teo imasonao. Tsy mendrika aho Jesosy a, tsy mendrika aho nefa mbola notadiavinao. Efa maty mbola novelominao. Izao ilay lohan'ny mpanota, ilay ratsy indrindra tamin'izao tontolo izao, mbola notadiavinao. Ka ity aho Tompo, ity aho hanara-dia Anao. Ya, miresaka tsika maro zany, de manao masturbation intellectuelle daholo an, de mandeha le ady hevitra sy karazana amin'ity resaka tapis rouge. Effectivement, ny fisokafan'ny tapis rouge dia tsy voatery hoe systématique. Iny zany aloha itovizan'ny rehetrarehetra iny. Ary ny olana ao anatin'le adihevitra dia anankiray tsotra ihany. Lasa ireto mpikaroka na hoe ireto mpanao fake ny présidence zany mba hiarovana an'i Andry Rajoelina dia mitady sary be dia be tsisy tapis rouge ho an'ireto filoham-pirenena ivelan'i Andry Rajoelina. Izany hoe raha misy cas zany ohatran'izao hoe namono olona i ohatra izany an, c'est pas c'est pas hoe marina fa ohatra zany hoe namono olona i Gbagbo na i Alassane Ouattara, Ouattara, Alassane Ouattara zany dia lasa koa i Andry Rajoelina tena hoe le mpanohana an'i Andry Rajoelina ka Gbagbo ara namono ko Alassane Ouattara ara, Alas- Alassane moa sa Alessa tsy haiko koa ny anaran'ilay boay iny, Ouattara zany e, nanao. Satria zany hoe tsy nahazo tapis rouge zany izy ty président-n'i Rwanda de nisy koa Ouattara koa de ohatran'izany de hoe ka i anona raha tsy nahazo. Vous voyez très bien que c'est ridicule comme ady hevitra. Satria va rehefa tsy nahazo zany ity filoham-pirenena rwandais, tsy nahazo ny filoham-pirenena sasany, de lasa zay ny excuse hoe tsy nahazo i Andry Rajoelina. De lasa concentré, focalisé tany amin'le tapis rouge le ady hevitra, fa ny tena important, tena hoe zava-dehibe tokony apetraka tao anatin'le ady hevitra de hoe. Na ny sainam-pirenenanao ary anie tsy nitsangana e. Tsy nitsangana tao e. Vao niala tany Madagascar i Andry Rajoelina dia efa nivoaka tamin'ny gazety fa hoe ho raisin'i Emmanuel Macron à telle date. Au moins nanana quelques jours zany. Alors on va dire 2 jours, 3 jours. Mais sachez que Andry Rajoelina a quitté Madagascar une semaine avant le MEDEF. Donc nanana quelques jours zany ny logisticien ao amin'ny palais de l'Elysée fa tsy hoe nantsoina fotsiny tampotampoka teo i Andry Rajoelina dia tsy nanana adiny iray akory zareo hikarakara karakaraina ny logistique. C'est faux. Sarotra kokoa ny mikarakara ny motard satria ireny manana ny programme-ny daholo fa ny sainam-pirenena malagasy tsy manana programme. Mipetraka any anaty dépôt, voaaro tsara, voakolokolo tsara, voafono, dia bataina olona iray na roa dia tonga dia atsatoka fotsiny eo. Drapeau telo ny fanao amin'ireny minimum. Eo an-tokotany. Dia anankiroa par rapport amin'ny varavarana, dia anankiray aorianan'izy mitsamy dia milahatra amin'ilay drapeau français. Ny motard manana programme hoe ah mety mitondra ny Gbagbo na mety mitondra ny manaraka ny telle personnalité. Fa ny drapeau toko tsy manana rendez-vous, miandry eo fotsiny izy dia ampiakarina. D'autant plus nanana quelques jours Elysée hikarakarana an'izany, logisticien ao. Fa naninona tsy mivoaka? Naninona tsy mivoaka? Dia efa nolazaiko hoe vorona hotsokoina ve ho korontanina? Dia any amin'ny accolade indray ny resaka avy eo, ka ny accolade-n'izy mitsam, ka iny ny ifankahitany farany. Je te caresse très bien mon gars, je je te fais la tendresse, je te fais beaucoup de câlins, geste tena mi-depasse ny limite mihitsy. Satria afa-po koa ilay filoham-pirenena frantsay amin'ny fanekena ny engagement nataon'i Andry Rajoelina tao anatiny tao. Nanao compte rendu tamintsika ve i Andry Rajoelina? Tsisy. Izany hoe araky ny tenin'i Rabearimanana izay hoe non Ranjeva plutôt, joyeux anniversaire aloha ray aman-dreny. Le spectacle est dans le specta- dans les spectateurs hozy izy. Matoa misy pitsopitsony natao imparfait de manière volontaire ohatran'ireny mba hiresahan'ny pelouse. Satria ny pelouse no tena manao ny zavatra, ny spectateur zany. Misy message précis mihitsy amin'ireny hoe izao dans la haute diplomatie tout a un sens même jusqu'au moindre détail tompoko. Misy dikany daholo. Misy dikany daholo io. Fahatongavan'i Eto'o tany Madagascar, il s'est pas daigné à se mettre en cravate. Pourtant il sait très bien qu'il va rencontrer un président. Ouais. C'est de l'estime que vous accordez à votre interlocuteur, sinon à votre hôte. Oui. C'est quand même un président. Il ne s'était pas trompé, Eto'o. Il est dans le monde de sport, donc il s'habille sport. Fa le président tsisy saina. Tsy kopy le président hoe monde du sport anie ty zavatra atao ty. Tokony ny akanjo nanaovany tamin'ny tao Mahamasina omaly iny no nandraisany an'i Eto'o. Tsy fantany izany e. Dia mba ny tonga avy any amina. pratiquement par cas ny akanjo anaovany. De nitenenina izy hoe mety mangatsiatsiaka any Madagasikara fa mila manao mafana ihany an. De iny no nanaovany teo. Any le izy. Zany hoe ianareo variana miady hevitra any amin'ny tapis fa ny important fa naninona tsy nampidirina teo ambonin'ny ady hevitrareo hoe ary ahoana kosa ary ny momba ny sainan'i Madagasikara? Ahoana ny momba ny sainan'i Madagasikara? Dia notaritiko nareo hoe ny zavatra tokony andehanan'ny eritreritrareo tsy ny tapis na ny drapeau fa ny avenir an'i Andry Rajoelina d'ici quelques semaines na quelques mois. Any no tokony mandeha ny ady hevitra. Na farafaharatsiny ny zavatra hitranga eo amin'ny eo amin'ny niveau ny gouvernement momba ny Ntsay. Fa tsika zany variana any amin'le broutilles fa ny essentiel tsy hitantsika. Variana any amin'ny tapis tsika fa tsy mametraka adihevitra mihitsy tsika hoe fa inona kosa ara ny tena cause tao e? Inona ny tena resaka tao e? Fa maninona lery tsy manao compte rendu public e? Any io ary misy zavatra tena ngeda be ny engagement noraisiny tao, entre autres ny îles Éparses, de bon akatoko ny vavako manomboka izao, oui monsieur le président, oui monsieur le président. Aza adino hoa ty zavatra teneniko anareo ty, averiko foana. Raha mba hiakatra amin'izany atao hoe sehatry ny négociation politique ianao et stratégique, vous avez intérêt à avoir patte blanche. Zany hoe madio mangatsakatsaka ianao tsy manana zavatra afahana avahana mi-reprocher anao quelque part. Ny volanao any amin'ny banky, ny harenanao aty a Frantsa. Fa raha vao misy handicap ianao miakatra ambony table de négociation de vita ianao zay. Suffit fotsiny ny olona miteny hoe ahoana ny momba an'ireto, sady mody atsorina ohatran'izao ny masony, ahoana ny momba an'ireto harenanao aty a Frantsa ireto? Ny volanao any tsy haiko Singapour na Hong Kong, efa tampina ny daominao, mangina ianao. Hoy ilay ranamana izay hoe fleurir ny zavatra tsy tsapan'ny lesany dia izao, raha vao voakitika ny harenan'i Andry Rajoelina dia tena aleony azy miala toy izay ny hoe harena no voakitika. Matahotra ny mahantra io bandy io, hoy izy ilay bandy. Olona akaikin'i Andry Rajoelina no tena izany ary marina izany. Na i Madagasikara ara ni-sacrifier-ny ka tsy ho voakitikitika ny harenany dia sacrifier-ny eo Madagasikara. Et c'est le cas. J'ai l'entière conviction que c'est le cas. Maro ihany ny resaka tamin'ireny zavatra ireny ary ny inona izy teo, misaotra anah nareo zany rehefa niteny aho hoe na i Ravalo na i Andry Rajoelina manangona olona samy tsy mahavita. Ils avaient de la peine pour réunir, pour faire venir à peu près 600 personnes, les deux camps. Les deux camps, 600 personnes. Ahafahantsika mahatsapa zany an, ary tena tokony ahafahanareo mahalala hoe le chemin qui mène vers le nini est vraiment d'actualité. Ça commence à se faire prendre comme la mayonnaise on dit. Nareo manko maro zao no mety tsy mahatadidy akory. Zao an, anisan'ny nanampy ahako tamin'ny fampidinan'olona teo Ambohijatovo tamin'ny transition rehefa nanao prestation de serment tao Mahamasina i Andry Rajoelina. Anisan'ny nanampy aho tamin'ny sponsorisé an'iny. Vahoaka no tonga teo. Fa parallèlement tamin'izany, taty andafy taty, ary tena ni-impressionner anahy izay olona izay, ary isaorako an'Andriamanitra, akama izy amin'izao fotoana izao. Rapport de police, 3500 personnes, entre 3000 et 3500 personnes, niala teo amin'ny place de la République, nankany amin'ny La Bastille, organisé tamin'izany andro izany, tsy voatery hoe ny GTT irery no tao anatiny fa ny vahoaka malagasy tsotra izao, olona tsotra no maro tao, nanohatra an'izany atao hoe fahatongavan'i Andry Rajoelina tamin'ny pouvoir. Ny artisan nanao an'izany zavatra izany dia Benja Rainavalona. Inégalé ary jamais, plus jamais édité, réédité izay zavatra io. Manao antso avo aho amin'ny Andriamatoa Benja Andrianavalona, aza avela ohatr'izao Madagasikara fa mila anao Madagasikara tompoko. Izy manko HVM izy. Raha te halala ianareo hoe eh j'avais vraiment raison ve hoe ny tsy hitiavako an-dRavalomanana. Raha nisy ny olona nitolona taty an-dafy, anisan'ny nametrahana an'izany Ravalomanana izany tamin'izany andro, ary nomen-dRavalomanana parole engagée mihitsy hoe izao lesy no nataoko an'lah, izao lesy no, le olona tsy nangataka an! Hoe izao izao izao, nojerena, notetezina daholo cachon sy karazany. Izao lesy e, ialahy miandraikitra an'ireo sy karazany. Ok, tolona le olona, tonga teo amin'ny fitondrana Ravalomanana, nandeha ny zavatra nitranga, nodiny tsy fantatry Benja, Andrianavalona. Nefany, gaga zao Benja dia maheno an'izany tantara izany, tsy fantany akory hoe fantatro izany. Gaga izy hoe, ah, fantatry Fleury ve zany? Fantatro zany dada. Tokony nommé ianao tao amin'ny ambasady. Ny fort an-dRavalo. Fitenin'ny tanora azy tonga dia hoe ny firy an-dRavalo. Nihaona nareo sy Ravalo tany Madagasikara ary niteny taminy ianao, ianao indray no endrikendrehina fa miady aman'olona. Tsy tianao izany miady aman'olona izany. Ialana amin'ny nomination-nao fa olon-kafa no napetraka. Zany Ravalomanana zany. Ary mbola tsy niova izany olona izany. Aza jerena ohatran'ny hoe ny firenena Andriamatoa Benja. Miangavy anao izay mba hitazatazana, mba hametraka ny expérience-nao satria tena mampalahelo raha olona 50 no eritreretina ho 100, olona 200 no eritreretina 300. Hanangana olona 600 personnes. Vitan'i Benja ny nahatonga teny an-dalambe taty a Frantsa 3000 personnes. Na za Fleury ara tsy afaky ni-geste hoe mety hahavita an'izany. Aleoko manetry tena. Mena tapis rouge mihitsy ianao. Atsangana ny drapeau Benja. Mila mifanatona tsika, marina aloha fa efa hoe akama, io izy io zao mijery io kay. Arahabaina ianao Andriamatoa Andrianavalona. Mila mifanatona, mifampiresaka dia midinidinika momba ny raharaham-pirenena tompoko. Izay ny androany ka dia misaotra antsika rehetra. Asa raha mbola misy hiran'ny SLKM ato, dia raha misy ao dia alefa. Fa raha tsisy dia alefantsika ny hiran'i Ny Avo Voady. Za kosa aloha dia manao voady aminareo fa tsy hiala aminareo za mandra-pahavitan'ny asantsika. Eh misy filoham-pirenena manam-pahendrena sy manana traikefa tonga eo amin'ity raharaha manga ity. Ity hafatra kely ho anareo mpanao politika mpijapijapy miezaka hanao image politika amin'ireny resaka événement ireny. Zao an, ny événement incertain. Tahaka an'ireny football ireny dia tsy azo anaovana plan com tompoko. Satria tonga dia rapide be ny observation-n'ny opinion hoe loser tony mitovy amin'ilay akiba, mitovy amin'ilay ekipa. Ary ny tena grave ara dia hoe mety avy amin'ny hahatongavan'ny tony tao koa naharesy an'ilay ekipa. Tahaka ny mahazo an'i Andry Rajoelina io. Dikan'izany raha hieritreritra nareo izany hoe opportunité itony ahafahana mampiakatra ny cote politique anareo an, diso tanteraka nareo an, satria raha vao mi-periclite ilay izy an, dia vita miaraka aminy koa nareo. Mba manatona ihany an, olona manana manana expertise amin'ny resaka communication politique izany na hoe stratégie politique izany. Tsy azo anaovana sangisangy io tompoko, tsy azo anaovana kinangananga io fa tsy maintsy planifier-na tsara avec beaucoup de droite et de professionnalisme. Dans un marketing politique, créez votre événement mais jamais, jamais, au grand jamais ne se faire entraîner par les événements. Vous devez créer votre chemin, mais c'est pas l'inverse ou le chemin qui vous crée. Vous devez créer votre propre événement, mais ne jamais, jamais suivre les événements organisés, masterisés par les autres. Base-na communication politique zany tompoko. Zaraiko aminareo, anareo izay mieritreritra ny handeha lavitra ireny an. Diniho ihany. Ndao ary an, mandra-pihaona tompoko. Parenthèse kely an, zavatra tokony ho fantatrareo fa tsy maintsy fantatry ny frantsay jusqu'au moindre détail ny zavatra tsy mety rehetra ataon'i Andry Rajoelina. Tsy afaky ny hamelatra tapis rouge amin'izany mihitsy izy ary tsy afaka ny hiray tsikombakomba amin'i Andry Rajoelina amin'ny zavatra tsy mety ataony. D'autant plus fantatry ny filoham-pirenena frantsay tsara fa i Sarkozy no namany fa tsy izy. Tokony ho fantatritsika ihany koa izay. Efa fialana ao anatin'ilay solidarité, ao anatin'ilay fiarahana izany. Ary jamais jamais Andry Emmanuel Macron, Emmanuel Macron nanonona hoe amitié par rapport amin'i Andry Rajoelina. Amitié par rapport au peuple malagasy. Avereno tsara ny kabary tompoko dia disoy aho raha diso. Ny momba ny anniversaire tompoko dia amin'ny neuf septembre fa raha sitrapon'ny Tompo, raha sitraponareo. Indrindra indrindra satria tiako mba marquer-na amin'ny zavatra izy io an, entre autres amin'ny fanampiana ny any amin'ny faritra atsimo. Tsy tokony lazaiko zay fa zay fa voalaza. Dia tsy hoe fety eo ahoana fa tena ho zay le faritra atsimo zay mihitsy no ao anatin'ny loha. Ary misaotra anareo sahady ny amin'izay. 9 septembre ilay izy fa 12 septembre ny eritreretina anaovana izay mba lanonana kely tsotsotra eo. Ndao ary. Voadiko izao Jesoa, ambarako aminao, naorina manana hitoetra fa tsy andao, efa voatendrinao nanatanteraka ireo asanao, naniraka ianao indreo fa vonona. Na enjehina aza tsy hivadika aminao, na diso mpanana aza tsy hisaraka aminao. Inoninona antso ianao no tokiko, ity anomanao mandra-piainako fonaiko. Itoy ny hatsarana sy ny asanao iray. Oui, tena marina tokoa ty lazain'i Rosana ty. Qui nous dit que lui, il ne va pas les rejoindre d'ici mardi? Angamba de catastrophe indray tompoko. Tena tsy te hahita ahy, tena marina. Ndao ary, Michael Jackson. Tsy mody fanina amin'le 73 kilo a, fa ao anatin'ny enquête au fond tsika zao a, dia betsaka ny zavatra tsy azo avoaka. Fa dans tous les cas, ny zavatra efa teneniko anareo, tsy avy any Madagasikara io volamena io. Zay a. Mandeha any amin'izay ny enquête amin'izao fotoana izao a. Zay ny zavatra azoko lazaina aminao. Ary rehefa izy ny hoe mandeha makany makany ohatran'izay a, dia tadidio fa sarotra ny anakana an'le ino ty izy teo, an'le enquête, satria ny enquête au fond zany amin'ny ny amin'ino ty izy teo, ny anglophone de zay voaripaka rehetra ao, voaripaka daholy, de hitantsika eo ny fandehany. Andrasana tompoko. Nahoana no sento sy tomany nasetrinao ny ankasony tany? Mahereza, trakao ny loha, mitraka banjino ilay tsy tonona anarinanao sy ampandresy. Firifiry no mizaka toanao, sedra olana sy ady toy izao. Mpanoraisiny ho anjara Jeso lay mpiandry tsara, nampahery sy nikarakara. Fa nahoana no sento sy tomany no Nasetrinao ny ankason'ity tany. Ie, marina ny tenin'i Mika azafady tompoko, tamin'ny nanongana an'i Ratsiraka le 3500 teo amin'ny République. Mahereza trakao ny loha mitraka banjino ilay tsitoha vonona anarina anao sy ampandresy firifiry no nizaka toa anao nisedra olana sy ady toy izao fa noraisiny ho anjara Jeso lay mpiandry tsara mampahery sy nikarakara oh, oh, Jeso ihany anie noraisina amin'Andriamanitra fa ny ratsiko miara-miasa hahasoa oh, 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 na mamaky afo azy ianao dia matoky fa mbola hivoaka amin'ny fitahiana mahatretrika. Tsy misy ihany anie noraisina amin'Andriamanitra fa ny ratsiko miara-miasa hahasoa. Oh, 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 na mamaky afo azy ianao dia matoky fa mbola hivoaka amin'ny fitahiana mahatretrika. Na mamaky afo azy ianao dia matoky fa mbola hivoaka amin'ny fitahiana mahatretrika. Finaritra foana miaraka aminareo ary tsy afenina fa satry aza hiaraka eto foana tsika. Ho avy ny fotoana hisian'izany an. Tahian'Andriamanitra daholo tsika ary mandra-pihaona daholo tompoko. Ndao sahia mandra-pihaona tompoko. Veloma.